Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 11 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 12 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anoram-baratra, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny atsimon'Albania. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana ny fitsoky ny rivotra any avaratr'i Morondava ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, Anonjabe kosa manakaiky ny morontsirak'i Melaky. Haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra any atsimon'i Melaky, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra amin'ny morontsiraka sisa. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety harahi-kotroka. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra ny tendrony atsimo. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny alina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra.